Ny taona telo ambiroapolo sy roa arivo kosa no tao mpifidianana tokony miomana mialoha amin'ny fanatanterahana izany ny CENI vaovao hoy ny fanambarana nataony Hery Rasson avy amin'ny firaisamonim-pirenena Safidy. Fa na dia diny vola ravoavy sy tsy rapoto arson atrany. Efa tokony hiditra amin'ny fiomanana amin'ny fifidianana amin'ny telo amby roapolo sy roa arivo izay anaovana ny fifidianana filoham-pirenena isika hoy Hery Rasson avy amin'ny firaisamonim-pirenena Safidy nambarany fa ilaina ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana. Ny fanavaozana ny lisim-pifidianana izay tokony ho voasoratra ao anatin'ny volavolan-dalàna amin'ny feny tetibolam-panjakana roa amby roapolo sy roa arivo raha ny nambarany. Ilaham-pamehana aloha amin'izao raha ny hevitra eto amin'ny Safidy a dia ny fanavaozana faran'izay indrindra ny lisim-pifidianana. Amin'ny teny hoe fanavaozana tsy fanavaozana ataony aly isan'andro isataona fa araky ny fampilazanay iny dia hoe isaky ny folo taona dia tokony miova, tokony misy ataony refonte ny liste électorale. Dia misy option anankiroa zany amin'izay fotoana zany, misy atao hoe refonte partielle sy ny refonte totale. Dia raha ny fahitanay anazy aloha zany zao dia hita hoe BDP eo amin'ny 1 million eo a misy an'le doublon le CIN mankasika liste électorale, misy impact lehibe amin'ny fifidianana iny ary ny amin'nysimisy fiatraikany lehibe ihany koa fatokisany pirenena ny zotra mpifidianana ifidy sa tsy ifidy ny olona amin'izany zavatra mitrangy zany. Dia tongotsika nefa amin'izao fotoana izao ny fandaniana ny projet de loi de finance, ny fanontaniana hoe atreto aloha zay efa hatramin'ny maly nangataka ny hoe aiza ho aiza ny io projet de loi de finance volavolan-dalàna anankiray io a, satria iny tokony hamaritra hoe vomana ho ameritoana ve ny fikarakarana ny refonte ny liste électorale satria ary io a zava-dehibe io satria fa nyfany tabatabany ny parti politika ny société civile mahakasika an'io tsy hiandry ny heritoana latsaky ny fifidianana tsika vao afaka nova an'iny lisim-pifidianana iny, fa tokony teny izao dia efa mieritreritra an'izay. Ilaina ihany koa hoy ity mpikambana amin'ny firaisamonim-pirenena Safidy ity ny fanatsarana ny lalàm-pifidianana. Dia ny ankoatran'izay ihany koa ny fanovana ny lalàm-pifidianana na ny an-danina ny ankilany na izay eto ampovoany eto amin'ny fiarahamonim-pirenena dia mahita hoe tokony ovaina ny lalàm-pifidianana. Anisan'izany raha ny hevitray a ny famerana ny fampiasam-bola amin'ny fotoam-pifidianana, ny encadrement ny pré-campagne ihany konkoa, tokony hoezahana jerena ihany konkoa ny fahaleovantena ny CENI raha ny hevitra manokana amin'izao fotoana izao, aiza ho aiza ny tokony atao entana mafisana ny fahaleovantena ny CENI. Rafitra reo ve ireo olona ao anatin'ireo ve manano fahaleovantena tokoa amin'izao fotoana izao a? Raha tsy tanteraka amin'ny roa amby roapolo sy roa arivo ny fanavaozana tanteraka ny lisim-pifidianana sy ny fanatsarana ny lalàm-pifidianana, ahiana araka ny nambarany sy ny fanoerana mialoha mandritra ry aorian'ny fifidianana amin'ny telo amby roapolo sy roa arivo ary ny fanazavana izay noentiny Hery Rasson atrany.